Alleloia. De amin'ny fifaliana lehibe indray lasana mpamalala no ianao amintsika amin'izao fotoana an'io zao a. Fa indray mahitanao eto a, izay tafaraka aminay eto amin'ity an'io ity. Anatin'izao fandarantsika vavaka fiambena zay rahanao fandarana andramoka izao a, ny anki radio a, ny anki media, ny mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana ary indrindrindrindra ny groupe zay maharesy a. De manona fiadanana tompo amintsika tsirairay avy. De matoky sy mino aho fa mahery tsara daholo indray tsika rehetrarehetra amin'ity an'io ity. Alleloia. De manasa anao indray amin'izao fotoana izao a, hiaraka aminay eto a. Raha androany anao vao tonga eto mety mbola tsy fantatrao fandaram-potoanantsika dia miaraka etsika amin'ny adiny iray sasany eo. Ary rehefa miaraka etsika anatin'ny adiny iray sasany a, dia hifampaheritsika, alleloia. Dia hihaino hiritsika, hitoritensika, hihaino toritensika, dia hivavaka ihany koa tsika. Ka dia matoky sy mino aho fa ao anatin'izany rehetrarehetra izany a, dia ahery ianao, alleloia. Ny tanàn'Andriamanitra ny kasika antsika tsirairay avy. Fahasoavan'Andriamanitra ho amintsika rehetrarehetra. Raha tonga eto ianao androany vao tonga eto dia za matoky sy mino fa ampahery anao ny firahantsika eto. Ary raha miala eto ianao dia ahery, alleloia. Dia tsy fotoana lany fotsiny izao fotoana laninao iarahanao aminay eto izao fa andraisanao a hery a avy amin'ny fanahy masina. Tahiny tompo a, dia tonga soa ianao raha androany ianao vao tonga eto. Erikaraky ny hitako niditra voalohany teto a, tahiny tompo anabavy Erikaraky, Verselina, Ianitra Nirina, Rodine Marie, Elisa Tsiala, Itody Raonisoa, Rodine Marie, Mioraka, Iladanna, Sandolany Irina, Marie Rafo, Olokaraja Mandimby, Elisa Tsiala efa narabaiko teo a, dia tahin'Andriamanitra tsika tsirairay avy dia mahereza, dia matoky aho fa androany isika tsirairay avy a, dia andre ny afatr'Andriamanitra, alleloia. Mialatsiny kely fa sady misy zavatra tsy maintsy amboarina kely vety a. Eny ary, dia tonga soa ary tsika rehetrarehetra, dia fiadanana tompo amintsika rehetrarehetra, eme manambotsoa, mionontsoa Sabrina, tonga soa daholo na rehetrarehetra. Ny fiadanana tompo eo amintsika rehetrarehetra izay mandray an'izao fandarana izao. Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia ndao aloha antsika mavaka izao fandarana izao e. Andao ampandrotsika aloha rahalahintsika Tojo Mikael avy Atsialimaina, izy ny vavaka ho an'izao fandarana izao, hitondra vavaka satria tsara entina vavaka ny fandarantsika. Rolianisy tahin'Andriamanitra, Olokaranorso, Iazas Kapatitsy, tsika rehetrarehetra tahin'Andriamanitra daholo a, dia maheresitsika rehetrarehetra. Andao ary vavaka rahalatojo a, irabany ama aloha tsika na irakeron taratara nareo vao tafiditra teo ny zavatra tsy nety kely teo a, dia zao nareo efa tafiditra, alleloia. Eny ary tsiry amboara miel tahiny tompo a, ndao ary rahalatojo a, ivavaka rahalatojo a amin'izao fotoana izao, tahiny tompo rahalatojo. Tahiny tompo pastera, dia tahiny tompo katsika rehetrarehetra tonga soa matsara amin'izao vavaka fiandenana izao. Araka ivavaka tsika androantsika amin'ny fotoana. Ry rainay masina tsara indrindro, rainay avy amin'ny Jesosy Kristy. Tonga eto indray izay Andriamanitra sanandro satria dia manina anao anay Andriamanitra. Dia ino foana feonao isanandro anay Andriamanitra, mampahery anay, mamelombelona anay. Alohan'ny hatorinay Andriamanitra dia teny mamy avy aminao ny enay a. Dia hoe mitenena Andriamanitra, fanangila-tsofina indray anay, eno izay lasainao anay androany Andriamanitra satria dia fantatra efa teny fitiavana avy aminao, teny fampaherezana avy aminao. Ary dia raha misy kifikify eto Andriamanitra dia tena ampitrakany izany ny teninao eto a. Raha misy marary dia anasitrana ny teninao eto Andriamanitra, dia tena hoe rakofony rano Jesosy Kristy masina ny connexion Andriamanitra mba handeha somatsara. Ireo mpanompono andray anjara rehetra Andriamanitra nitondra ny toriteny pastera melabelatra ny vavaka amin'ny firenena, ignany ianao ny hanendry anazy a, tena hipaika aty anatinay Andriamanitra ny afatra anao. Dia misaotra ny masina tsara indrindro, izay ny andalana Andriamanitra, ignany ianao ny hanafaingana ny diany, ho tonga somatsara izy Andriamanitra hiaraka aminay eto. Izay mbola tsy ataon'ny vavaka Andriamanitra nefa maso amin'izao fandarana izao Andriamanitra, ignany ianao ny hanatanteraka anazy amin'ny famindraponao a lehibe sy mahagaga satria fohy Andriamanitra amin'ny fisainanay a, dia tsy afaka ho atakay aby izay tsy maso anay fa ianao Andriamanitra, ianao ilay Andriamanitra tonga lafatra, ignany ianao ny ame amin'izay banga rehetrarehetra Andriamanitra. Dia misaotra ilay masina tsara indrindra, voninahitra dia ho anao a, sandratana dia ho anao, tera sy laza dia ho anao rery any Andriamanitra. Ianao Andriamanitra, alleluia, amen. Alleloia. Betsaka ny rahalatotsika tao anatin'izay vavaka fanombohan'izay. Tahiny tompo andrava Marijo a, Floriane Elina, isika rehetrarehetra izay manaraka eto a, Emelo Avlitina,
tahiny tompo isika tsirairay avy tonga soa daholo dia andao aritsika tonga dia ianohira anankiray aloha tsika. Alleloia. Ianohira anankiray mahafinaritra ty raha vao mivoaka ity dia atolotra antsika rehetrarehetra izy ty atolotra antsika rehetrarehetra amin'ny fifaliana dia ataontsika izany hoe dia efa mifampirary soa ary tsika ny amin'ny taona vaovao Alleloia. Dia efa mifampirary soa ary tsika tamin'ny taona vaovao dia andao mbola mifampirary soa ihany tsika amin'ity androany ity. Alleloia. Fifaliana hoany nandeha tany aminareo tany androany dia ifampitsodrano tsika tamin'ity androany ity. Dia androany koa tsika dia mbola ifampitsodrano tsika ao anatin'ny titina dia efa ifampitsodrano tsika tamin'ny voalohan'ny taona dia ataontsika mbola ifampitsodrano indray amin'ny alalan'ity hira anankiray ity hira vaovao izy ity atolotra antsika tsirairay avy tsodrano ao atsika amin'ity taona ity izay ady tsy resinao tamin'ny herintaona resinao amin'izay amin'ity fitahiana tsy azonao tamin'iny ho azonao amin'izay amin'ity dia menao finaritra isika rehetrarehetra. Alleloia. Ndahoary ndasoary ndahoary lasaritsika ndahoary fahereza daholo. Tsofrano ny tenanao. Alleloia. Tao mpitahiana ho anao ane ity taona vaovao ity. Alleloia. Ny ady tsy resy hatramin'izay dia ho resy, ny olana tsy nivatra amin'izay dia mivary, ny fahoriana izay nampiseto tsy hoe sintsony. Amen zany Jesosy ataovy amainina fotsiny. Mameno ny fiainana, ameno ny fiainanao fahasoavan'Andriamanitra. Clarette Morzahita. ny ady tsy resy hatramin'izay, Ny ady tsy resinao hatramin'izay ho resinao amin'izay rianala. ny olana tsy nivatra amin'izay dia mivary, va amin'izay. Halleloia. ny fahoriana izay nampiseto tsy hoe sintsony. Sotra Jesosy. Ny Halleloia. fahasoavany tompo mameno ny fiainana, ho ambininy sansianao taona mpitahiana ho antsika fitaon'ity, Fana fitahiana ho antsika ho ambininy sansianao taona mpanesena ho antsika fitaon'ity. famparavinana ho anao ane ty taona ity. Halleloia. Tao mpitahiana ho anao. Ny fitahiana tsy azo hatramin'izay dia ho azo, Sotra Jesosy. ny valim-bavaka mbola tsy azo dia ho tonga, ny farisena izay nandrandraina ny fambaravarana, Ny feom-baravarana. fagagana ny fiainantsika. Alleluia. Alleluia. Ho ambiny zasy ianao. Tao mpitahiana ho antsika ty taona ity. Tsofoky rano mihitsy ianao ho anao zany izy zany. Tanteraka aminao zany. Halleluia. Ambiny zasy ianao. Halleluia.
Halleloia. Ho tompitaina ho antsika rehetrarehetra ne a itaon'ity tsy hoe tarakory zany iry zany fa namandritaona atsika ifampitsodrano amin'ity taona vaovao ty a. Halleloia. De rariny zany tena tsofoko rano mihitsy anao ho tompitainao anao ty iry ty. Halleloia. Ity taona ty. Halleloia. Mino fa nitsodrano ny tenanao mihitsy anao tsofinao rano tao tokantranonao tao a. Amen. De ho tain'Andriamanitra ny antsika tsirairay avy. Rasohery Nena Natalia Rodiny Marie Nancy Ibrahim. Efa hitako teto zany Nancy Ibrahim zany efa ela la tsy diso aho tsy haiko na izy na olona mitovy ame manamby tsota iny tompo a. Rolianisa Itody Raoniso tsy afaka hitsika menadà androany. Manaraka tsika afaka hita ihany tsy ho ela indray dia andeha hoany. Halleloia. Sao na ranabavy felina rakoto Itody Raoniso izy avy mbola tsy narabaiko Marie Jo efa narabaiko a. Tantely Denis a Sylviane Fanasina anabavy aina Tainy Jesosy a isika rehetrarehetra. Rianala moa efa narabaiko teo ihany koa. Soameva Tina Malala tonga soa daholo. Zay ary nila vandaontsika aloha ian'ny tenin'Andriamanitra. Ian'ny tenin'Andriamanitra tsika anatin'ity makatoerana tsara anao dia maka baiboly ianao mino efa naka an'izany anao tanatin'iny iry iny a. Dia miaraka amin'ny rahalahy Jonatana tsika androany a. Halleloia. Ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ka dia ndao ary a ian'ny tenin'Andriamanitra tsika dia rehefa avy eo a miverina eto ny tenako a mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Ndao ary a tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra mihaino finaritra. Tahiny tompo a rahalahy Jonatana anao ny fitenenana. Mbola faly manona fiadanan'ny tompo amintsika tsiraray avy amin'izao alina mangina izao. Dia mbola fahasoavana lehibe ary fifaliana ao an'andry ary avy ny famizaran'ny tenin'Andriamanitra ho amintsika tsiraray avy. Dia raisoara amin'ny baibolinao fa andrian'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany dia izany teny izany dia hitantsika ao amin'ny tantara faharoa. Tantara faharoa toko fa 9 dia ny andiny fahasivy niraisintsika. Tantara faharoa toko fa 9 dia ny andiny fahasivy tapany a no vakiantsika. Dia rehefa hita izany teny izany dia vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fanomasin'i Jehovah mijery eny tontolo eny eran'ny tany rehetra mba hisehoany aman-kery hamonjy izay manana fo mahitsy aminy amina. Izay tenin'Andriamanitra fofo izay indray ry havana malala ny tenin'Andriamanitra izay tiany ho tenenina amintsika amin'izao andro androany izao. Dia ozy ilay tenin'Andriamanitra teo hoe masin'i Jehovah ozy izy a dia mijery eny tontolo rehetra eny. Izao zany ry havana malala masin'Andriamanitra zany dia tsy voafetra. Tsy hoe n'olona eto Allemagne ihany, na n'olona eto Frantsa ihany, na n'olona eto Madagasikara ihany hitan'Andriamanitra fa maneran'izao tontolo izao. N'aiza mety misy anao, mety a Chine ianao, mety a Koeta ianao, tsy haiko aiza na toerana misy anao fa dia hitan'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Za ry havana malala marika tena mahery Andriamanitra, tena magaga Andriamanitra, mahita ny zavatra miseho eran'izao tontolo izao. Dia izay mihitsy ry havana malala ny havatra tian'Andriamanitra ampitaina ho antsika amin'ity andro androany ity. Izao ry havana malala, tsika zanak'olombelona ary ny toetra antsika matetika dia izao rehefa tsy mahazo valim-potia aman'olona tsika, na ohatra hoe rehefa tsisy mijery ny zavatra ataontsika dia ataontsika fahatany, ataontsika kitoto daholo ny zavatra rehetra. Mety hoe any am-piasany ianao dia mahazo asa ianao dia rehefa tsy ao ny patron anao, rehefa tsy ao ny lehibe anao dia ataonao zara fa vita ny asa. Mety any am-pianarana ianao, mety ao tokantrano ianao, manao raharaha ao tokantrano ianao, manao zavatra ao an-trano ianao dia ataonao fahatany satria tsisy mijery dia ataonao kitoto daholo. Raisintsika koa mety hoe manambady ianao dia tsy ao ny vadinao fa mety hoe lasa nandeha nanao asa lavidavitra dia mieritreritra ianao fa tsisy mahita dia lasa ianao miaraka amin'ny olona hafa, lasa ianao mandeha mampirafy, mandeha miaraka amin'ny lehilahy hafa na vehivavy hafa fa tsisy mahita ianao. Dia izao ry havana malala, eny mety tsy nahitanao tokoa ny zanakao, tsy nahitanao ny namanao, tsy nahitanao ny mpiara-manodidina anao, fa amin'ity andro androany ity dia izao tsarovy fa Andriamanitra dia mijery anao. Andriamanitra dia mahita anao any an-danitra any, inona zavatra ataonao rehetra
dia hitan'Andriamanitra avokoa izany zavatra izany. Mety hoe mifanohatra amin'izany koa ry havana, mety hoe miezaka ianao manao soa, miezaka ianao manao zavatra tsara, dia mety kivy ianao hoe tsisy mijery akory, tsisy miraharaha akory, fa Andriamanitra mahita anao. Ary izany indrindra ry havana, raha toy izany tsika ilay ten'Andriamanitra teo dia milaza hoe mba hisehoana ozy izy aman-kery hamonjy izay manana fo mahitsy aminy. Aleloia. Ianao ry havana malala mety manao zavatra tsara ianao, manao zavatra amin'ny fonao ianao dia kivy ianao, fa zao Andriamanitra dia mahita an'ireny. Ary hamalisoa anao Andriamanitra, aneho aneriny aminao izy, satria zany ny teny lazainy tamin'ity androandroany ity. Dia zao ry havana malala, tantara anankiray izay efa fantatritsika loatra dia tantaran'i Josefa. Josefa ry havana malala dia anisan'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray natakatra an'ity tenin'Andriamanitra ity. Natakatra Josefa fa tsy ny olona no mijery azy. Fa fantatra Josefa fa Andriamanitra ny an-danitra any dia mahita an'izay zavatra rehetra ataony. Satria dia nahoana moa, raha ny tantaran'i Josefa dia efa fantatritsika loatra. Ny vadiny ny lehibe an'i Josefa izao no nanadala anazy, niteny anazy hoe andao hiaraka amiko, andao andry hiaraka amiko ianao. Tsisy nahita Josefa tamin'izany andro izany, tsisy nahita tao amin'ny trano mangingina izy roa tamin'izany fotoana izany. Fa hozy Josefa hoe na tsy eo arany, na tsisy mahita arany dia izao Andriamanitra izay ny an-danitra any dia mahita anahy, ary malala ny mahasoa anahy ny Andriamanitra ivavako fa tsy vadika aminy Dia izao ry havana malala ny tantaran'i Josefa dia fantatritsika loatra. Tao aorianan'izay Josefa dia nampidirina trano maizina. Nenjehany Josefa tao aorianan'izay zavatra nahazo anazy izay. Fa araka ilay ten'Andriamanitra teo ry havana malala, hoe Andriamanitra hozy izy dia hamalisoa an'ireny olo ireny. Ary tena hoe hamonjy an'ireny Andriamanitra hozy ilay teny vakiantsika teo. Tsy navelan'Andriamanitra irery Josefa ry havana, fa vao may Andriamanitra nanandratra anazy. Izao ry havana malala, raha lavy tamin'iny zavatra iny Josefa, mety maro ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainany, mety tratra amin'ny vadiny ihany Josefa, avy eo dia nenjehana, mety niditra trano maizina fa dia tafajanona tao trano maizina mandrakizay. Fa Josefa dia natakatra hoe Andriamanitra no mijery anahy, mahita anahy Andriamanitra, ka ataoko izay zavatra rehetra sitrapony. Dia izao ry havana malala, ianao io mety tsisy mahita ny zavatra ataonao, mety any amin'ny mangingina any ianao, tsy haiko, fa manomboka androany ataovy ao an-tsainao ary tadidio fa Andriamanitra dia mijery anao. Ataovy ao an'Andriamanitra avokoa izay zavatra rehetra ataonao, aza atao an'olombelona, aza ny olombelona ny angalana sitraka, fa Andriamanitra izay ny an-danitra. Fa raha ataonao an'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ataonao dia mahalisoa anao Andriamanitra. Dia mino ary havana malala fa voaraintsika izay ten'Andriamanitra fohifohy izay ary misy ho saintsaintsika, ary tena hoe atahotra an'Andriamanitra tsika amin'izay zavatra rehetra ataontsika, dia voninahitra ny eo anazy irery ihany. Aleloia, amen. Aleloia. Sotra betsaka ny lala Jonatana tsika tao anatin'izay toriteny mahafinaritra. Aleloia. Mino fa nampahiranao zany toriteny zany raha tsika hijery an'Andriamanitra hoe ohatrany ao n'Andriamanitra mijery atsika. Aleloia. Andriamanitra tena mahita atsika. Ary takatra Josefa tokoa zany. Ndreka jerentsika kely zany tantara zany sotra ny raha Jonatana aloha tsika. Zay tantara kely zay mihitsy mijerentsika voalohany any amin'ny Genesis 8:30 zany. Ny amin'ny Josefa, aleloia, ny amin'ny tantarany Josefa no ho tenentsika amin'ity androany ity. Aleloia. Dia Josefa zany ry havana malala dia olona tena nahatoky. Ny nahatonga an'i Josefa nahatoky ka nametrahany ny tompony ny zavatra rehetra rehetra dia teo ihany ny tompony, teo ihany ny hoe fahitany ny tompony azy. Dia amin'ny mahanametrahan'ilay olona fitokisana anazy tsika anao raha mba ohatra izany
Alleloia. Sotra antsika rehetra mankasitraka ny rahalahy Jonatana satria tsara zany tontolo mahafinaritra zany tontolo zany. Alleloia. Sotra antsika mankasitraka anazy. Mikael Razoarivelo tonga soa. Androany vao hitanao Samir Tansia. Androany koa vao hitako Samir. Lantonirina Arabaina. Jotina Tapita soa. Reo mbola tsy narabaiko teo. Odetina Ranoro Malala. Androany koa efa hitako teo ihany taloha. Tina Malala efa narabaiko teo daholo. Armand Lalao. Alleloia. De tonga soa daholo zay mbola tsy voarabako ambony ao. Antra nirina efa narabaiko de zay ngamba mbola tsy voarabako. Eme manambitra efa narabaiko iama. Alleloia. De zao i Josefa azo nitokisana satria Josefa ry havana malala de voalohany indrindra olona tsara toetra izy, de olona matoky izy, de olona tsy mba mikivilavila izy. De zao ny zavatra nitranga azo antoka fa i Josefa melohan'ny satria misy an'ity lehilahy ty akitsika vetivety. Josefa nentina nidina tany Egypte ary Potifara lehilahy Egyptiana, lehilahy sady tsara fanahy izy io no mpanan-karena fa izy koa de tandapa manam-pahefana. Izy zavatra mahafinaritra aloha de zao. Andriamanitra rehefa mijery olona anankiray de manara-maso an'iny olona iny de mikarakara ny olona ary Andriamanitra de mametraka an'iny olona iny eny an-tanan'ny olona tokony izy am'le tena mety. Na de namidy ho andevo aza i Josefa de tsy namidy ho andevo tany am'le olona farak'izay tena nareo rengeraka izy ranabavimbalala ny Koweït sy Arabia Saoudite reo betsaka taminareo taloha ny tena sendra patron tena masika. Na eny foana kosa antsika taloha fa misy olona mamono mihitsy ny patron any ary tadidiko mihitsy nareo reo tamin'ny voananomboka any eo antsika fa tena mbola tany am'le patron tena misy aminareo tsy nomena afa-tsy mandritra ny 4 taona dite fotsiny sotronareo, dite sy mofo tsy nitelo isan'andro kory ary fa rehefa nandray an'Andriamanitra nandray an' Jesosy nareo nanomboka ny vavakanao de ninona ny zavatra andraka miala ao am'le asina eo de mena Andriamanitra ataon'Andriamanitra ny anatina patron tsara fanahy mandoa vola. Ka i Josefa teto nadia mipetraka taman'olona tahaka izany azy izy. Josefa indray teto tena andevon'olona mihitsy nareo mba hoe mba miasa fotsiny fa Josefa nomen'Andriamanitra olona sady manana malala-tanana tsara fanahy de naseny tany zay fa ny olona nanana vady tsara tareko de tsy olana nefa io fantatr'Andriamanitra Josefa. Alleloia. Tsy olana tamin'Andriamanitra ny nandefa ny Josefa any amina lehilahy anankiray manambady tsara tare. Tsy olana tamin'Andriamanitra satria fantatr'Andriamanitra i Josefa. De Josefa nomban'Andriamanitra tena ambinina be le lehilahy de natendren'ny Potifara anapaka ny zavatra rehetra tao tokantranony Josefa. Ka i Josefa de tsara fantatsika fa bôgôsy tena anisan'ny lehilahy tao anatin'ny tao anaty baiboly bikana sy bôgôsy izany Josefa zany tsy mba taka andre Elisa. Elisa ndray sola sady fohy ry Paoly ry Zakaios moa de vitantsika ihany. Maro ny olona ratsiratsy tao amin'ny baiboly tao ratsiratsy tare fa misy bôgôsy tsara mihitsy tao. Anisan'izany Josefa. I Saoly koa samy misy lehilahy maromaro tao tena tompony tsara tare tao anatin'ny baiboly tao mitenena koa raha mbola mahita hoe iza no mpanompon'Andriamanitra voalaza fa tsara tare tao amin'ny baiboly tato maro de bôgôsy tsara tare fa tena taraiky mihitsy mivady Potifara tena taraiky izaka mahita ny Josefa de doboka amin'ny fo de tena nitsiritra ny Josefa ary zao le havana malala raha olo-kafo zany de zao no tenen'ny olona hoe tsy nahinana loatra Josefa satria zao i Davida tsy ratsy
Davida koa tsara, Davida koa tena tsara. Baribarimaso dia mena volo, tsara tarehy koa Davida. Fa ry Josefa tena sady bikana be koa. Josefa dia Davida tsy ratsy. Fa ny an'i Josefa tena niavaka mihitsy ny fahatsarany tarehany. I Joba koa azo antoka hoe tsara tarehy satria ny zanany koa dia tena tsara tarehy. Dia maro e. Ny zanak'Andriamanitra tao moa zany saingy hoe tena tsara tarehy tao fa misy tena ry Elisa tena tsy tsara tarehy. Sola hitanao sola dia misy lety fotsiny misy volo ohatr'ireny. Aleloha tsy ratsy tarehy moa zany ny Jiosy koa nge tsara tarehy daholo e. Tsy haiko nareo fa mba nihaonao tamin'ny Jiosy fa ny Jiosy tsara tarehy daholo mijery an'izareo ianao dia aisaka mahita Jiosy dia zao zany tsara tarehy zareo. Jesosy nge tsara tarehy be mihitsy e. Saolim-panjaka ka, Saolim-panjaka nge teneniko hoe Saolim-panjaka hoa tsara tarehy sady bikana no ranjanany e. Saolim-panjaka koa tena tsara tarehy. Dia ry Eliaba koa, rahalahin'i Davida koa tsara tarehy. Ajantsika eo ny tsara tarehy fa be dia be ny bôgôsy tao amin'ny baiboly tao. Dia zao amin'izay taraiky madame Potifara. Be dia be ny andevy tao be dia be ny olona niasa tao fa i Josefa. Ry Daniel koa tsara tarehy, izy telo lahy Evada. Sadraka Mesaka sy Abednego koa tompony koa zany, tsara tarehy koa zany. Tsisy petina ohatra ny anay izao ny tarehany. Tsisy hoe averenao raina ilay sary fa misy petipetina, tsisy. Tonga dia maka sary indray mandeha dia mety. Aleloia. Dia zao misy mahatsiaro an'izay naka sary zay dia misy petipetina ny tarehy dia averina. Zay andro any naka sary. Averena kely fa ohatra misy petipetina. Dia mety telefona ko nisy petipetina. Fa ry Sadraka sy Mesaka sy Abednego sy ry Daniel maka sary indray mandeha dia mety sady photogénique tsara. Aleloia. Dia lasa amin'izay ary. Dia eo amin'izay zany tsara tarehy be mihitsy Josefa. Ary taorian'izany ny vadin'ny tompony any 7. Vadin'ny tompony nanompo ny maso nijery an'i Josefa. Tompony fa tsy pindrana. Tena nanompo ny maso. To dia niavaka e. Andeha firiny mandeha miazakazaka mivezivezy eo fa tsisy nadaitra ny vadin'ny Potifara. Fa nandalo ao amin'izay zanak'Andriamanitra. Ohatrany hitako eto mijery tonga dia verina ke. Wow! Misy ilay raha matoa. Mitovy amin'ny Mikael Razoarivelo zany Josefa. Mikael Razoarivelo zany tsara tarehy. Aleloia. Zanak'Andriamanitra tena tsara tarehy. Mahafinaritra zany. Dia rahalatody sy rahalahy-Jonatana tsara tarehy ireo. Mahavarina mbola tsy nanambadian'ireo hatramin'izao. Dia eo amin'izay zany dia zao taitra madama. Ary madama amin'io mahamasosy. Efa ianao zany. Le ina moa zany? Le ramatoa tompony lakile. Any aminareo any avaratra any misy hoe jombilo. Ny jombilo dia le velomina vehivavy. Mety tsara tarehy fotsiny izy dia vehivavy no fa raha sendrana jombilo ny vadin'ny Potifara, very Potifara. Fa i Josefa tsy jombilo, haleloia. I Josefa tsara tarehy fa tsara fanahy ary mahafantatra an'Andriamanitra. I Josefa ry havana marary, raha olo-kafa io afaka nafainganina ny ady. Satria Josefa andevo ady, fa possible ry havana. Inge io tantara inge zao ny tenen'ny ramatoa hoe ary taorian'izany ny vadin'ny tompony nanompo ny maso nijery an'i Josefa ka nanao hoe avy andry amiko. Io tsy vitan'izany io. Miandro surprise. Aleloia. Tsy tahitrareo rehefa tsy tara. Nareo tsara tarehy daholo iny. Tsika ny zanak'Andriamanitra tsara tarehy daholo. Dia zao io tsy maintsy misy resaka hafa. Finge lahy e. Lahy nga tiana-karena. Tiana-karena aingana. Raha amin'izao zany antsika daholo ry tomobilo. Misy olo ohatr' zany. Amin'izay mbola kely nisy olo ohatr' zao. Nisy mpivady manana taxi be dia be. Dia manana chauffeur taxi be dia be. Tena tantara tena nisy ty ary tsy indray mandeha zany nisy.
de nana chauffeur taxi be dapery zareo de nefarany le izy le chauffeur anankiray tamin'ireo nifankaty tamin'le raha matovadin'le rangahy de ina zavatra tranga le rangahy ndray voaroka atao amin'ny toerana nisy azy tao an-tranony de tondra taxi iray taxi anankiray nentin'ny voaka ny ala tao de lasa le chauffeur taxi no mitaky versement amin'ny taxi rehetrarehetra miaraka amin'ny raha matoy isaky ny amin'ny alina isakarivo tena nisy zany tantara tena nisy zany tena akaikinay tena nisy zany iny moa zara tiana tenenina afaka nafanganina ny adiny Josefa raha ny fijeritsika olombelona tena lao marina sady mba mahazo amin'ny madama no azo ny laklea mety tsy andevontsony tsy antatra tsony fa zao revana malala Josefa mahafantatra an'Andriamanitra ary Josefa mahafantatra fa misy nofy tokony tanterahana ary be de be ny olona nampahitan'Andriamanitra zavatra fa ampahitany devoly zavatra koa de tsy miandry le nampahitan'Andriamanitra fa maka la inona maka mijery inona nkeo variana koa amin'ny commentaire anareo Andriamanitra nampahitany Josefa hoe ianao de ho tahaka zao nefa rahanao fa mandra-pahatongan'izany mandra-pahatongan'izany ny devoly koa te animban'iny ary zay problème antsika kristianina tsy tonga any amin'le tanjon'Andriamanitra sika satria nomeny ny devoly mena amin'ny raviravy teny andalana teny Adama sy Eva de mena fiainana mandrakizay taloha tsisy tokony ho faty fa nomeny ny devoly inona pomany Potifara eny antsefatsefany eny de raraka de veloma ary tany veloma fa zao riavana malala i Josefa tsy tratran'izany satria Josefa de zao sady efa nampahitan'Andriamanitra alleloia no Josefa koa resy lahatra fa mahita anazy Andriamanitra de tsa izy mena amin'ny raviravo zany vadiny Potifara zany sady volana ny mety tsara tare sy ny sisa fa zao tetika ravana i Josefa seka varo tena raha olona tsy natoky an'Andriamanitra nga vehivavy any mivaro tena varo tena ny lehilahy misy zany fa zao ny anatin'ny Josefa ozy Josefa de nanday isika nanao hoe tamin'ny vadiny tompony hoe indro ny tompoko tsy mahalala zay tandremako ato an-trano fa izay rehetra nana de efa natolony eo andraikitra avokoa tsy misy lehibe noho iza raha amin'ity trano ity ary tsy misy zavatra narovany ihany ka afa-tsy anao ihany satria vadiny ianao ka ataoko ahoana ny anao an'izany raha tsy lehibe indrindra ka hanota amin'Andriamanitra ary na de miteny isan'andro tamin'ny Josefa isan'andro raha vehivavy de tsy nety nanaiky ny andry amin'izy na hiara amin'ny toetrano io tsy zavatra indray mandeha zany ny fakapanahy zany ry havako malalako tsy indre mandeha tamin'ny voaloha mety Josefa manao ny lahy manao ny madama misy zavatra kely ny lohan'ny lahy misy volo de safosafonay andalo ndray Josefa mba nany kelikely misy otrany manodidina ka mpanompoko Josefa mba avy hoe mba atosika fa te hanakatra andry zavatra be de be ny zavatra teo Josefa atena tao ampadrina ny sakafo klesy iny koa Josefa fakapana isan'andro fakapanahy tonga moa de mianjera kely ohatra izy de tsy maintsy tatazany Josefa de fa izy zay fa Josefa tena mitandrina vehivavy zay koa le fakapanahy everinao moramora mety amin'ny alina be de atsony niatrika madama voatsindroko lesy Josefa azafady eny efa naizany ary magambola tsy matory zany betsaka raha am'izao zany de zavatra publien'ny Josefa ataony J'adore de andefasany sariny Josefa de andefasany karaha betsaka fa Josefa tsy nety Josefa manao zoom izy raha misy zoom tam'izany tonga ny invité ny amin'ny zoom Josefa nanao zoom
ampahely video rehetrarehetra isan'andro fa Josefa naniny mahafantatra izy any amin'ilay teniny vakitsika teo hoy ten'Andriamanitra hoe ny masony Jehovah mijery ny tontolo eran'ny tany rehetra mba asehony amikery amony zay manana fo mahitsy aminy. Isan'andro masony Jehovah eny tontolo rehetrarehetra eny de mijery atsika. Halleloja. Tantara faharoa ndefa kitsihany Joba 4:7-10 ao na momba zay tenen'ny ten'Andriamanitra ity teny ity ny amin'ny baiboliko raha tena bavy Sandrinierika ato hoe Sandrinierika teo izy teo hitako teo raha mbola ao za zao varina ny amin'ny baiboliko misy soratsoratra foana misy zatra anao teo de mahavarina ary mijery an'ity ten'Andriamanitra eterana bavy Joba 4:7-10 de ny anaranao ny ataoko eo Sandrinierika tamin'ny 19 janvier 2019 tsy haiko hoe ny teny nomenao anavy izy io sa teny nampahirezako anao tsy tadidiko fa ny anaran'ny Sandrinierika zao ny hitako ato aloha androany. Halleloja. De zao le tenin'Andriamanitra io izy io ny anaranao misoratra atao amin'ny baiboliko ato tsy haiko na tamin'ny 2019 ianao nameana ny teny io na io teny io nampahirezako anao raha tamin'izay fa de ny anaranao ny tadidiko ato tamin'ny 19 janvier 2019 Sandrinierika. Fa ny mason'Andriamanitra de mijery ny alehan'ny olona ary mahita ny diany rehetra. Halleloja. Mason'Andriamanitra de mahita zay alehan'ny olona sy ny diany rehetra. Hitan'Andriamanitra. Andeha 2 tsy misy aizy na aizy pito izay ireny ny mpanao ratsy. Tonga de ozy Josefa zay alehako hitan'Andriamanitra ny diako rehetra hita na ompiana azy any jiro ary mamany Potifara vadiny Potifara fa raha mamany mbola voamery ratsy fa mety tenen'ny vadiny Potifara tsy hitan'izany le sio elako dawa tena mandeha tsika iaraka tsika sara ataotsika tsy fantatry Potifara ka tsy Potifara ny atahorany Josefa fa Andriamanitra ny atahorany Josefa. Zany ny mahatonga atsika ry havana malala mety ianao zany zara tenin'Andriamanitra tamin'izany mety zay marina tamin'ireny ianao mbola nisy fotoana ianao nitoroteny teto Sandrinierika iny nisy fotoana efa nitoroteny teto rakizy antanio izy io efa nisy fotoana izy nitoroteny teto de mety nitoroteny teto izy tamin'izany izy sy riana baviaina tamin'izany ny teto. Halleloja. Efa tao amin'ny groupe zay ohatrany hoe zay maresy am'izao na bavy Sandrinierika io tamin'izany naka congé kely izy de eto izy miaraka amintsika mahery fo tsara mihitsy izy zao. Halleloja. Mety tenin'ny torinao tokoa io fa izao afaka nandresy lahatra ny vadiny Potifara tsisy mahita ho ahy io kingery havana malala afaka tsisy mahita fa ozy ny malagasy hoe aza ny loha samangina ny jerena fa Andriamanitra tapony loha ary zany mahatonga tsika reto atokisan'ny olona isika mpivavaka tsika raha ohatra hoe tsy mangalatra de tsy hoe tahotritsika ny olona le andro zay niasa tamina société mpanao livraison zay taloha misy fotoana rehefa mivarotra an'ireny misy an'ireny telefônina reny vaovao mivoaka de alefa amin'io alefa aty amin'le société ISA io zany milivre an'le izy lafo vidy be mihitsy telefônina ohatra hoe misy iPhone mivoaka na zany de manao commande en ligne ny olona de zay mivarotra reny ka reny de sarotiny be mihitsy zany ny chef ao ampiasana hoe ary tena rahana maso mihitsy ty raisinao an-tanany ty tsy maintsy tonga any am'le olona menao an-tanany olona ohatr' zao de ray andro matetika misy ohatr'izany misy livreur tena ohatr'izany izy tena mangalatra an'iny angalariny le izy de lazay fa nomeny an'le olona ohatr'izany. Andray andro na rahana maso de mena an'le telefônina maromaro zany de za tamin'izany mbola tsy de tena ela be tao am'zareo de anao jereny de jerena am'tarengy tsika revana rehefa jerena am'tarengy tsika nale ohatry ny olona tsy azo atokisana ny olona samy manana ny mandinika ny tarehanao io de mamina vinanao
Zaho zao raha jerena am'izao hoe ty olona tsy atokisana e, ty olona fetsifetsy be, tsy mena tsiny le olona. Sady jerena ahako. Toy izy hoe matoky anao ah! Reo fa tena io raha very ohatra zao ohatr'izao. De manontanytany ohatra zareo de zao no teneniko anazy. Zao a ramose a. Zaho a tsisy ahinao amin'io. Za nge hoe raha tsy mangalatra an'io tsy ianao ny atoroko. Take afaka maka andreo be dia be dia tsy hitanao intsony e. Raha tsy mangalatra aho a, tsy ianao ny atoroko. Fa le Andriamanitra mahita anahy isan'andro ny atahorako, tsy anaovako an'io. Ka tsisy inona atoranao. Za olona mivavaka. Ohatrany nangina izy tamin'izay. Tsika ry havana, na tsisy mahita ary araka ny teny raha Jonatana teo. Na tsisy mahita tsika na misy mahita tsika. Soratra ny riny. Na misy mahita tsika na tsisy mahita dia tsika mahafantatra. Fa ny mason'i Jehovah dia mijery ny alehan'ny olona raha mahita ny diany rehetra izy. Alleloia. Ary mbola piko ary zany verset ianao a. Ndraiky isika vakitsika ny amin'ny ohabolina fahadimy andiny faha 1 ahoana ny tenin'Andriamanitra? Eo mason'i Jehovah ny alehan'ny olona ary ny diany rehetra dia dinihany avokoa. Ny pahanankiray ataonao io dia dinihan'Andriamanitra. Ary dinihan'Andriamanitra mandeha mitododo makaizy ianao io. Makaizy ianao io. Fantatr'Andriamanitra. Halleluia. Ny dianao anankiray gauche droite nao io hitan'Andriamanitra. Hoaizy ianao io. Ary hitany izay alehanao. Halleluia. Azika mbola hijery verset vaovao. Ohabolina 15 andiny fahatelo. Halleluia. Ary ny ten'Andriamanitra mason'i Jehovah amin'izao rehetra zao. Mijery ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy. Hitany daholo na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy. Hitany. Tsisy miafina aminy. Ary tsy efa mahafantatra an'izany. Za rehefa nambalala teteny aminao androany a. Fa ianao izaho dia tokony olona matahotra an'Andriamanitra. Ny anam-porofonao fa kristiana ataovy mahita anao ny olona dia miverina amin'ny olona zany fahatokiana zany. Za misy fotoana mivariana hoe mahita olona tsy mpivavaka ianao raha antsika ty andafy dia mahita fa ny vazaha tsy mivavaka fa ny vazaha tena honnête ny vazaha. Tena honnête ny vazaha rehefa malala. Tsika mirakola ketseroa tsika tena tsika zao raha ohatra hoe ianao raha mahita an'ireny le ohatra hoe poketra latsaka ireny. Ka raha poketra latsaka vola tsisy nina afantarana hoe dia fitahinao anao zany ka atao hoe tsy hitanao tompony. Fa raha ao anatin'iny ny karapanondrony olona nafantatra hoe anisy ty zavatra ty. Tsy hoe tsy azo atao kory mandray indray raha mahita an'ireny anao ka tena zavatra very raha iso fitahinao anao zany. Latsaka avy any an-danitra. Fitapilatsaka. Fa raha fantatrao mihitsy hoe misy poketra n'olona, misy vola dia misy karapanondro, misy ny adresiny dia tsy fitahinana dikan'iny. Averenao amin'ny olona iny, nda natero. Mahafinaritra mahita olona ny Facebook mahita vola be dia be very, fa misy karapanondro dia asehony mihitsy. Misy olona matahotra an'Andriamanitra, tsy voatery mivavaka be iny. Fa mahafantatra izy fa hitan'Andriamanitra. Mampalahelo misy olona. Ny antitra ny mivavaka ty andafy, alohan'ny ho faty izy dia fantany hoe andeha ho faty. Fa mahavariana sy mampalahelo mahita olona hoe mivavaka fa tsy matoky. Za tena nisy fotoana diso fanantenana be. Nanao zavatra tamina karazan'olona roa. Ny karazan'ilay olona mpivavaka, mivavaka be. Dia ny karazan'ilay olona tsy mivavaka, tsy mivavaka zany. Samy nametrahany amin'ny vady zavatra zao. Marina mihitsy zany. Fa za tsy mandaingy zany. Ny azo tsoriny marina. Dia zao, samy nametrahanay zavatra. Dia izy fanantenana rehefa natamin'ilay mpivavaka. Ny olona tsy mivavaka rehefa ilay zavatra ifanarana izy, zao ny zavatra ifanarahantsika amin'io, zao. Fa ilay mivavaka,
Jesosy tenao zay Jesosy manala-paraky zany. Tsy matoky. Tsy matoky. Miankina amin'ireo tahiny tompo dia rahalahy dia ohatr'izao fa tsy matoky. Andaosika tsy songonan'ny olona e. Andaosika tsy anaiky songonan'ny olona tsy mivavaka ravana amin'ny toe-po. Andaosika atoky. Halleloia. Tsika jery tenin'Andriamanitra ozy Andriamanitra ny amin'ny Jeremia 5:12 17:12. Masoko dia mijery ny alehany rehetra ka tsy miafina amin'ny tavako zany. Ninona alehanao, ninona nataonao, na hoaiza ianao na hoaiza dia tadidio fa Andriamanitra mijery anao. Ary na inona fakapanahy eo anoloanao, tadidio fa Andriamanitra mijery anao. Aza tianao zany. Halleloia. Hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe any amin'ny Jeremia 2:13 misy 9:20 misy azo teny zao hoe lehibe amin'ny fisainana sy mahery amin'ny atao fa ny masonao mibanjina alehan'ny zanak'olombelona rehetra mba hamme azy araka ny lalany sy araka ny vokatry ny asany avy. Halleloia. Ny zavatra rehetra ataonao io zany tsy hoe hitan'Andriamanitra fotsiny ihany fa sady hitany io ny tsarainy dia omeny ny vokatra io ianao. Nanao tsara ianao tany amin'ilay takotakona neritreretinao fa tsisy nahita dia tsara no omeny ianao. Nanao ny ratsy ianao tany amin'ny takotakona ilay tsisy nahita dia ratsy. Hoy izy Andriamanitra tamin'ny Davida. Ianao izy nanao an'izao tany amin'ny takotakona fa za hamoaka an'io any amin'ny akary ary. Rehefa ilay nangala-badin'olona zany Davida dia nampitahorin'Andriamanitra izy. Zao izy tany amin'ny takotakona nanaovanao an'io. Nisy combine be nataony mantsy tao. Satria olona io nangarana dia mody nalefa nandefasan'ny taratasy miafina ny mpitaritafika Jehovah hoe alefasony amin'ny ady mafy io dia amin'izay maty. Mba tsy nitana zany namono rehetra satria tiany ny vadiny. Fa namiafinafiny zany saingy tsy fantatry Davida fa Andriamanitra ke nijery ana. Hitan'Andriamanitra daholo eny. Hoy Andriamanitra tany amin'ny takotakona nanao an'io fa any amin'ny ariary ny ampisehoko anao an'io. Ry havana malala tadidio fa Andriamanitra mijery. Andriamanitra tena manara-maso atsika rehetra rehetra. Zany teteny aminao androany manaova ianao tahaka ny Josefa. Na eo azy mamasosy, na eo aza ny avantage tahaka ny ahoana, na dia tsy hitan'ny patron anao aza ny zavatra ataonao. Hoy izy ianao hoe tsisy caméra cachée ato amin'ity trano ity. Ry havana be dia be ny olona tsy manao ratsy fa matahotra caméra cachée ao anatin'ny toeram-piasana. Tsy manao ratsy satria ohatry ny be olona loatra. Tsy manao ratsy satria ohatry ny miariary mazava be ny andro. Ny olona miankina amin'izany zavatra any amin'ny fotoana ho maizina io dia hanao ratsy izy. Amin'ny fotoana tsisy olona intsony eo dia hanao ratsy. Amin'ny fotoana tsisy caméra cachée eo, tsisy caméra de surveillance ao amin'io trano io dia veloma fa tonga izy dia betrehitra fa tsy hitan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy caméra de surveillance ary havana malala. Fa Andriamanitra mahita na miafina ny andavapato ary na ny ao anatin'ny fotsika dia hitan'Andriamanitra. Zany androany tena teteny aminao. Ataovy zava-dehibe aminao zany Andriamanitra mijery anao. Ataovy zava-dehibe ary tombontsoa. Tsy tahotra zany. Hitan'Andriamanitra foana. Tsy tahotra zany fa tombontsoa. Zany Andriamanitra mijery anao mahita ny alehanao zany dia tombontsoa. Satria Andriamanitra raha anao tsara ianao dia amenao tsara takalo ny zavatra tsara nataonao. Misy tantara anankiray ato amin'ny io mantsy teny io rehefa vakitsika dia ohatr'izao io teny io. Ilay vakian'Jonatana teo. Raha vakiko hatrany amin'ny ambony dia zao. Andiny fafito tantara faharoa 5:7 andiny fafito ka hatramin'ny fahasivy vakiko. Ary tamin'izany andro zany dia nakeo amin'ny asa mpanjakan'ny Joda hanany mpahita ka nao tamin'ny hoe noho ny ankinina tamin'ny mpanjakan'ny Siria fa tsy niankina tamin'ny Jehovah Andriamanitra ao dia afa nandositra ny tananao ny miaramilan'ny Sirianina mpanjakan'ny Siria. Andiny favalo. Tsy marobe ve ny Etiopianina sy ny Lobita ary tsy marobe va ny kalesiny sy ny mpitaingo tsovaliny nefa noho ny ankinanao tamin'ny Jehovah dia natolony teo an-tananao reo. Fa ny mason'i Jehovah mijery ny tontolo hoe ny eran'ny tany rehetra mba hisehoany amin'ny kery hamonjy izay manana fo mahitsy aminy.
adaly ianao tamin'izany ka disy ady anjoanao atratranao zao ravana malala io tantara io ambadika ireo ny tantara faharoa toko 700 de zao zavatra nitranga ny andohany nanjakany aza sy nandravan'ny fomba mpivavana tsy marina sy nandresen'ny etiopiana nanana fahavalo be dehibe aza andiny fafito amin'ny tantara faharoa toko 700 maranamparana antsika azy nge ary asana na miaramila de telo hetsy mpitana pinga lehibe sy lefina avy tamin'ny joda ary valo amin'ny roa hetsy mpitana pinga sy tsipika avy amin'ny benjamina ary rehetra de lehilahy mahery avokoa ary zera etiopiana nivoaka iady tamin'ireo ka mitondra miaramila ray tapitrisa sy karesy 300 ary de tonga tao maresa ary asa nivoaka iady taminy de samy lahatra iady teo andohasany ze fatna akaiky ny maresa izy be loatra ny différence telo hetsy a miampy valo alina amby roa hetsy a zany mba miaramila ny iasa fa ny miaramila n'ilay zera etiopiana ray tapitrisa de kalesy 300 inany azo atao am'izany biby tsy miady be no vitsy fa zao ny zavatra mahafinaritra andiny vavolo ary asa ny taraina tamin'i Jehovah Andriamanitra aminao hoe Jehovah tsy misy afa-tsy ianao no mavonjy ny tsy manan-kery raha edininy maro ka vonjeo zay Jehovah Andriamanitra fa ianao no iankinanay ary ny anaranao no andehananay iady am'reto olona reto Jehovah ianao no Andriamanitray aza vela isy aresy anao ianao rehefa miankina amin'Andriamanitra ianao a halleloia miankina ianao amin'Andriamanitra mason'Andriamanitra mijery anao Andriamanitra rehefa mijery olona de anisy ho azy izy zay ianao mason'Andriamanitra mijery anao aza resinao tahotra hitana Andriamanitra ka ianao tsy hanao ratsy ka de avy ianao mason'Andriamanitra hijery anao de manaova ny tsara fa omen'Andriamanitra ny tsara ihany koa ianao maherezy ianao ho tahin'Andriamanitra any ianao halleloia aza varintsika amin'ny mena am'raviravy ety atsepatsepany Andriamanitra efa nampanantenanao tahaka ny nampanantenany an'i Josefa avy aloha izy ahitanao ohatry ny ahoana ianao manahoana ianao hitany foana ianao dia fantaro manomboka androany fa ny antony tsy anotanao ny antony anaovanao ny marina tsy mitahotra ao ny patronanao na tahotra ao ny fanjakana sy ny sisa fa mitahotra ao an'Andriamanitra fa i Josefa taon'inge izy niatrika zavatra mafy fijorona amin'ny marina zany nge nampangain'le vadiny Potifara nge Josefa veryavany hoe izy ndray lazay fa neka hisavika anazy neka hanao ankeriny anazy de nigadra izy fa zao ny olona afaka nanangadra azy fa Andriamanitra nahita fa tsy diso izy ary zay ny zava-dehibe tsy ny olona ny amoakanao anatin'ny fonja fa Andriamanitra nahita ny fahamarinana teny aminao ka de taoviny marina mason'Andriamanitra mijery atsika rehetrarehetra eny tontolo eny ary zao iseho am'kery izy amonjy zay manana fo mahitsy aminy manana fo mahitsy amin'Andriamanitra foana ianao ataovy mahitsy anaty an'Andriamanitra foana ny fonao manana fo mahitsy ninona fahatairana ninona zavatra mitrango amin'ny fiainanao manana fo mahitsy fa Andriamanitra mijery anao fa raha mandeha amin'ny mahitsy ianao manana fo mahitsy ianao de ho vonjen'Andriamanitra am'izay rehetra ale anao tafavoaka velona Josefa ary ny sandratra i Josefa nge ny Potifara nge lasa mpanampiny Josefa fantatrao zany Potifara tandapa fa i Josefa rehefa naharitra an'izay satria nijery azy Andriamanitra de natoky izy ry havana malala de zao Potifara mbola tandapa foana vady Potifara mbola teo foana ny antitra ny ratsy fa rehefa vitan'i Josefa nandingana an'izay fakapana zay i Josefa nge lasa eo akaiky ny Farao i Farao ny ambony indrindra de aveo Josefa nefa i Farao azy tsy nanana ny fahefanana nananan'i Josefa fa i Farao ny seza fiandianana ihany ozy izy ny aha Farao ana fa ny fanapahana de ianao nomena azy hatramin'ny peratra fanaovana tombo-kase
ny fanapazay tenen'ny Josefa no nenona fa tsy zay notenen'ny Farao. Alleloia. Ohatry ny fanjakana Britanika zao, eo ny mpanjaka vavy a, fa eo ny prime ministre, de le prime ministre iny no tena manao ny zavatra rehetrarehetra iny. Alleloia. De mba tahaka izany. Ka zao i Potifara sy ny vadiny Potifara, le vehivavy nanangadra anazy, lasa mpanampiny avy eo, lasa teo ambany five afaka ny raha misy Potifara. Vinga azafady e. Asa baka ty le vadinao iny de teta. Eny Josefa. Teka bana vavy efa miondrikondrika fa. De hoy nefa niva sa mbola makafana lehilahy ihany. Tena efa niva Josefa, monsieur Josefa. Alléluia. Zay ny tahin'Andriamanitra antsika zay. Ianao raha mijoro ianao, joro amin'ny marina ianao. Fa ho avadika Andriamanitra io e. Tena ho avadika Andriamanitra io toerana misy anao io. Noho n'inona? Noho ny fahatsapanao fa Andriamanitra te mijery anao. Noho ny fahatsapanao fa Andriamanitra te mandinika anao. Alléluia. De ho tahin'Andriamanitra ianao. De ho ataony tanteraka eo amin'ny fiainanao ny zavatra rehetra zay ireniny fonao. Fataro manomboka androany fa mijery antsika Andriamanitra. Raha ohatra ianao mandeha amin'ny marina, ohatra tena hoe za Jesosy tena andeha amin'ny fahamarinana, za Jesosy tena fantatro fa mijery ahy ianao. De zao. Ninona zavatra lovanao? De zao fotsiny teneno Jesosy miaraka amiko. Hitan'Andriamanitra zao fahatokiako zao. Na de efa anatin'izao fahoriany zao ary a. Alléluia. Za andeha amin'ny marina foana. Fa ny olona mandeha amin'ny marina anatrehan'Andriamanitra, de zany olona zany ry havana malala. Alléluia. De olona lehibe fanay sambatra hafa manana anao. Alléluia. Mahireza anao a. Eo tahin'Andriamanitra tsika rehetra mila fa voarainao ny afatra androany a. Mila mandeha mahitsy foana tsika. De iseho amikery hamonjy ny fiainanao Andriamanitra satria anao a manana fo mahitsy fataro ny bokosa fa mijery anao foana Andriamanitra trany amin'ny maizy trany amin'ny toromaso malala trany amin'ny zay toerana misy anao de hitan'Andriamanitra foana zay misy anao. De ataovy zay mety. Ataovy ny marina. Ho tahin'Andriamanitra ny tsika rehetra. Ndao tsika atao antira mahafinaritra be. Ahatsiarovako Jonatana mantsy tiry ty. Mba tena ahatsiarovako azy satria izy mba nainoka ny tiry ty a. De raha natsindra somary ohatra misy matetika tsy mandefa ireto raha vao misy fitafy tsy motina fa misy kely mipotra fotsiny fa tsy manina. Alefa tsika itiry ty ahatsiarovako azy zandriko Jonatana izy ty a. Sotra anazy mitondra ny tiry ty amintsika de mahakasika kely mifoka mahita izy mivady kely anaty fahasahiranana kely fa sambatra manana an Jesosy. Ianao koa mety mampalahelo kely ngambany fa zao sambatra ianao manana an Jesosy a. Ataovy mahitsy ny fonao a. Hitan'Andriamanitra koa anao io fahatokinao kely io hitan'Andriamanitra. Mahireza sambatra manana anao. Halleluia. Meno finaritsika rehetra. Sambatro manananao, tompony fiainako ianao, ireo enta mavesy sy ziokako, maivana no entinao. Alléluia. Nanilanao tompoti, tiako sy mamikoery, satria nafonao ahatramin'ny anao, sambatro manananao, napano tazao, nutunura
za sambatra manana anao. Alleluia. Matukifona. Hallelujah. Amen. Jesus ya. Sote Jesus yo. Sambatra manana anao. Halleluia. Ravana malala. Ianao tena tokony no sambatra ianao manana an Jesosy. Halleluia. Ianao afaka miteny an'izany mihitsy hoe Jesosy sambatra manana anao. Amen. Afaka sambatra ianao. Ny fanananao amin'ny Jesosy no asambatra anao eo amin'ny fiainanao. Mandehana mahitsy ianao. Fa Andriamanitra mahita ny Andriamanitsika. Ataovy izay andehananao mahitsy eo anatrehany fa hitany. Halleluia. Hitany koa ny atao anao. Halleluia. Ny olona iray ravana miandry an'Andriamanitra mandeha amin'ny fahamarinana, mandeha amin'ny tahotra an'Andriamanitra, dia tsy maintsy olona tafity izany olona izany. Hitan'Andriamanitra ny ataon'izany olona izany. Androantsika mianatra zavatra ngezabe. Ataontsika mba hosongoninantsika ny vazaha tsy mivavaka ravana fa tsika mivavaka. Halleluia. Tandaontsika tena ataontsika nisy fiantraikany amintsika izany toroteny izany dia tentsika hoe fantatr'Andriamanitra fa hitanao hitanao ny fiainako. Halleluia. Hitanao ny misy ahy, hitanao ny alehako. Halleluia. dia ho tahinao any Andriamanitra, ho valinao arak'izay nataoko any Andriamanitra ny zavatra izay mitsanga eo amin'ny fiainana, dia mivoninahitra mentsika an'Andriamanitra. Tana nakasika anao zany dia vavakantsika amin'izao fotoana izao dia tentsika hoe Andriamanitra za anao tahaka ny Josefa, na dia any amin'ny tsisy mahita azy Andriamanitra dia ho sainiko foana manomboka androany fa ianao mahita. Halleluia. Misaotra Jesosy. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra Jesosy satria voarainy ireny afatra androany. Voarainy ny afatra Andriamanitra satria ianao ny teny fa hitanao ny alehan'ny tongotray. Ary ianao amaly ny ataonay araka ny asanay tsirairay avy. Ary any amin'ny takonay indrindra na hidina ny andaty lavabato izay Andriamanitra, na iletika ny ambanin'ny tany izay tsy miafina aminao. Koa andeha izay Andriamanitra tena anao an'izany mihitsy hoe ny zavatrehetra ataonay manomboka androany dia ataonay foana hoe eo ianao mahita sy mijery anay. Misaotra re Jehovah Andriamanitra, misaotra ny amin'ny fitiavanao, dia matoky ato Jehovah Andriamanitra fa namangy ny tsirairay avy teto anao ary hitondra fahasoavana ho anay anie izany tenan'Andriamanitra izany. Dia fantatra Andriamanitra fa naiza toerana misy anay manomboka eto dia miaraka aminay ny masonao, ary ny masonao rehefa mijery anay Andriamanitra dia tombonao anay izany satria ahita fahasoavana izay. Ary iseho izahay Andriamanitra, iseho izahay Jehovah Andriamanitra, iseho eo anatrehanao handeha mahitsy mba hisehonao amikery hamonjy anay isan'andro isan'andro. Milanao ny fiainanay Andriamanitra, ary izao andro farany izao tena fotoana ilanay ianao, ilanay ny famonjenao sy ny fombanao. Matoka Jehovah Andriamanitra fa izay tsirairay avy reto dia
manomboka eto dia andeha amin'ny tahotra anao na ny amin'ny maizina indrindra dia fantatra hoe fa ny mason'Andriamanitra dia tahaka ny lehilahy ary mahita anay ary ianao koa ahita ety aminay Andriamanitra ahita toe-po tahaka ny Josefy ianao dia ahita fahamarinana ety aminay ianao Jehovah Andriamanitra. Ianao mihitsy ny fanahinao masina mety misy olona eto Andriamanitra menao zao fandana zao olona mbola fatra-pandainga olona eo mason'olona tena hoe anjely fa rehefa any ambadika any dia tena fanohatra lavitra amin'izany. Fa androany Andriamanitra tena tahotra anao no anomponay anao, tahotra anao satria mahita anao zay. Dia betsaka ny olona ho lasa tena anaty fahamasinana, anaty fahamarinana, tena hoe anatina fahendrena be mihitsy satria mahafantatra ny olona zany fa ianao mahita azy fo. Saotra Jehovah Andriamanitra. Dia mary anay araka ny asanay any Jehovah Andriamanitra ianao. Dia tahio Jehovah Andriamanitra ny tsirairay avy isa-tokantrano isam-batan'olona re tamin'ity androany ity. Ireo izay nanaraka an'izao fandana zao Jehovah Andriamanitra dia mba mangataka aminao hoe mba omeo ny anjaran'ireo olona ireo Jehovah Andriamanitra. Mety misy miandry valim-bavaka eto amin'izao fotoana izao fa matoka fa tsisy adinonao zany. Matoka fa hitanao ny mahasoa, hitanao ny mahaory any tsirairay avy reto Jehovah Andriamanitra. Dia mba mangataka aminao hoe sokafo ny tananao androany. Hitanao Jesosy miaritra eto ireo olona ireo. Misy amin'ireo reraky ny asa. Misy amin'ireo Jehovah Andriamanitra tena efa hoe fotoana tokony hatoriany zao. Na fotoana tokony efa andehanana mandeha mamonjy ny asa mandrara fa mbola miaritra mihaino ny tenin'Andriamanitra. Tsy hoe miaritra izay fa tonga aty anatinay ny fitiavana n'izany teninao zany Jehovah Andriamanitra. Aroka izany teninao zany tsy ho henonay fotsiny fa tena hitondra vokatra eo aminay, ho tonga nofo amin'ny fiainay, ho tsapain'ny tananay ny vokatry ny fivavahanay. Dia matoka Jehovah Andriamanitra fa tsisy hiala maina izay tsirairay avy reto fa andray avy amin'ny tanan'ilay mahita anay andray famonjena mahagaga avy amin'ilay mahita anay andro aman'alina. Misaotra Jesosy. Dia vosi Satana dia faritra amin'ny ranao tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray tamin'izay nafampiteto aza ho voninahitry ny aranao fa moa avy zato eny avokoa izay izany tery zany amoa aty anatinay. Misaotra Jesosy malalo. Zay tsy voalazako ianao malala ny mahasoa dia anao mihoatra lavitra izay mahatakatry ny fisainako. Misaotra Jesosy. Halleluia. Amen. Ivavaka ny firenentsika amin'izao fotoana izao mpandrotsika ny vavitsika Erika avy eto Frantsa ivavaka ho an'ny firenena. Tany tompo nampavy Erika. Tany tompo pastera dia tany tompontsika rehetra izay tratrantsindray amin'ity arivo ity iara ivavaka arsika. Dia Andriamanitra iray tsara indrindra mbola misaotra anao izay satria mbola mitatanao ny tontolo andronay ny ahafahanay manatrika an'izao fotoam-bavaka izao indray. Ahafahanay mihaino izany teny mamy avy aminao izany Jesosy satria tonga teto ianao tena niteny taminay tsirairay avy avy amin'ny alalan'ny mpanomponao dia voapita ny hafatra Jesosy ary nakasika amin'ny fonay tsirairay izany teny izany satria teny tena hoe lehibe eo anatrehanao ny mandehananay amin'ny marina, andehananay amin'ny mahitsy, fanananay an'izany fo mahitsy izany Jesosy satria mety hoe izay mieritreritra fa efa madio ny fonay, efa mety ny fanomponainao nefa izay mbola mandeha amin'ny lalany faharatsiana Jesosy. Dia androany tena nampianarinao izay mba hanana an'ilay fo mahitsy sy madio, hanana an'ilay fo fentin'ny fahamarinanao, atahotra anao indrindra Jesosy fa tsy hanao ny ratsy eo anoloanao na hoe hanao ny ratsy tsy eo masonao fa any ambadika any izay hanao ratsy nefa ny eo anatrehanao izay milaza ho marina. Dia tena misaotra Jesosy fa nampianatra anay indray ianao ataovy tena mitoetra tao fonay indray izany teninao izany Jesosy ataovy tena tsatoka aty anatin'ny fonay ka ahafahanay mampiatra an'izany amin'ny fiainanay andavanandro Jesosy. Tena misaotra anao izay fa lehibe izany teninao izany ataovy manana toe-po tahaka ny Josefy izay Jesosy ny atahotra anao mandrakariva amin'izay rehetra ataonay sy ny andehananay amin'ny lalana mahitsy anaovanay ny fahamarinanao. Dia ankehitriny Jesosy hitondram-bavaka amin'ny firenena indray izay dia apetraka filoam-pilantananao izany firenena izany Jesosy. Tsisy miafina aminao ny firenenay Jesosy ao anatin'ny ady, ao anatin'ny fahaserana izany firenena izany dia mamindrafo amin'ny firenenay Jesosy malalo mamelany eloko ny vahoaka malagasy Jesosy fa mbola feno faharoaparatsiana ao anatin'ny firenena io, mbola ambakan'ny ady, ambakan'ny toetra ratsy maro Jesosy, mbola feno fitsangatsangana, mbola feno fitiavan-tena, mbola feno
tsy fandrivahalemana ao amin'ny firenena io Jesosy, dia vangeo ny fony vahoaka malagasy Jesosy a, tovy tena mitoky aminao, atahotra anao indrindra Jesosy, andeha amin'ny fahamarinanao, andeha amin'ny lalamarinao ary anana fo mahitsy eo anatrehanao ny vahoaka malagasy, dia ianao nikasika amin'ny fony izy ireo hitodika aminao indray a, dia tahio ny firenenay Jesosy a, indrindra ireo sahirana Jesosy, dia rehefa manokana izy ireny tafio ny herinao izy ireny a, apio amin'izay rehetra ataon'izy ireny Jesosy, dia aoka izy ireny koa andeha amin'ny marina, andeha amin'ny lalamarinao a, zavatra rehetra ataon'izy ireny dia aoka tena ataon'izy ireny amin'ny fahamarinanao, dia ny angatanay tompo malalo mba jerenao ihany koa ireny olona marary ireny Jesosy any amin'ny hopitaly a, vangeo izy ireny Jesosy malalo, vangeo amin'ny endraponao, diovy ny rahatra rehetra any am-pon'ny olona tsirairay Jesosy, diovy ny rahatra any am-pony ireny any ampigadrany ireny Jesosy, afitovy tena mitodika aminao izy ireny mametraka amin'ny fiainan'izy ireny eo am-pelantananao, dia raha hiaretra izay Jesosy a, dia ny aoka ny fanatrehanao ho any amin'ny tokantranonay tsirairay avy izay neno an'izany toriteny izany, eny na ny tsy afaka nieno ary Jesosy, dia ho kasihanao koa fony izy ireny a, raha saindra hieno an'izao raha pitso, dia ataovy tena mitoky aminao ny olona tsirairay avy Jesosy, ataovy tena matahotra anao Jesosy mba tsy andeha amin'ny lalan-diso fa andeha amin'ny lalan'ny fahamarinanao, dia tahio izay tsirairay avy reto raha andeha atory izay Jesosy, dia apetraka feno am-pelantananao indray ty aly ty mba ho feno torimaso mamy izay tsirairay avy reto mba ho tafafo maraina indray anana an'ilay maraim-baovao, dia tahio ny fiainanay tsirairay avy, tehirizo ihany koa izay Jesosy indrindra amin'izao andro faran'izao ajoro ny finoanay omeo an'ilay fo mahitsy madio mandrakarivo izay ahaizanay ahitan'ny fahatsaranao, mba andraisanay ny valim-bavaka avy aminao, ny fitahiana avy aminao, dia anao ny dera sy laza sy voninahitra mandrakizay. Alleluia, amen. Alleluia. Sotra betsaka ny anabavintsika erikatsika tao anatin'izany tenin'Andriamanitra vavaka ho an'ny firenena izany. Misaotra ny rala tojo vavaka fanombohana, misaotra ny ranabavy RJ-Jonatana tamin'ny toriteny, ranabavy erika tamin'ny vavaka ho an'ny firenena, dia misaotra anareo ihany koa nahatrany hatramin'ny farany teto, dia ny fandarantsika dia tapotra hatreto. Ny fandarantsika nefa ny tapotra fa ny fiarahantsika tsy tapotra. Raha miditra ao amin'ny site web ny akira-teo ianao www.ndramokaizo.com, dia afaka mbola mihany foana ianao ny onjam-peo misy toriteny isaky ny adiny 3 amin'ny 1 amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo maraina. Raha miditra folo maraina verina mandeha zao fandaran izao amin'ny 1 amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo ralina. Misy foana ny toriteny hira malagasy, hira frantsay, hira anglisy, evangelika, dia anala fanginanao ny akira-teo na izandraiza toerana misy anao. Dia zay ny fandarantsika androany, sady mbola manetana anao ihany tsika manana groupe atao hoe Gamalela, anohanantsika ny sahirana ny Madagasikara, anohanantsika raha-tsakafo na raha-pitaova-pianarana ny ankizy afaka mijery nareo amin'ny page ny akira-teo ao amin'ny muranay ao dia tapeo hoe Gamalela, dia hitanao efa nisetsika vitsivitsy ny ataontsika tany aloha tany dia anao indray tsika ka raha misy vao tsy rambony tananao. Misaotra anareo izay efa nanatanteraka fa raha mbola misy koa télépana dia mbola entanina foanareo dia kely aty anatintsika tsy rehetrarehetra eny ho atambatritsika ho ataontsika ho an'ny amonjentsika sy anohanantsika ny sahirana. Tsy ho an'ny akira-teo izany voly izany fa ho an'ny sahirana tsy rakitra izany fa tena hoe izay zavatra avy any anatinao, avy any amin'ny fonao dia atambatritsika ireny dia rehefa tsika ny Madagasikara anasoavantsika ny olona. Samy hitahin'Andriamanitra, misaotra anaratra eny hatramin'ny farany, raha mbola tsy tonga Jesosy amin'ny raon'andro dia eo anetsika rapitso alina tahaka izao amin'ny 7 ora, dia rapitso amin'ny 7 ora ny fandarana misy andrata izay rahanao amin'ny mampionina, dia efa anaty commencement tanteraka tsika amin'izany rapitso izany dia manasa anao fa amin'ny sabata ho avy zao koa tsika mbola anao fitoam-bavaka tahaka ny isan'andro isaorantsika n'Andriamanitra mbola nanantsika connexion ka dia samy hitahin'Andriamanitra mahay reza daholo ary tapandriamanitra daholo tsika rehetrarehetra. Amen.